Izay no ireo vaovao tapatapany fa indray vava kosa mahakasika indrindra ny mety ho toetry ny andro ho an'ny andron'ny rahampitso talata valo novambra 2016. Ny maraina azo orana malefaka ny ao Sava sy Analanjirofo. Misy zavona ny eto afovoan-tany sy izay izay ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny hariva kosa hanorana tandrifin-drahona ny any Sofia sy Melaky. Manerana ny faritra sisa eto amin'ny Nosy kosa hivangony ny rahona sy ny masoandro. Izay no indran-dava mahakasika ny toetry ny andro fa hivadika pejim-baovao hafa tanteraka isika. Nitsangana tamin'ny fomba ofisialy nanomboka ny zoma lasa teo ny fikambanan'ny taxi eto an-drenivohitra. Hamongorana ny fahamaroan'ireo fiara karetsaka tsy mpanara-dalàna sy ny baranahiny loatra misy eo amin'izy ireo no tena antony nananganana izany fikambanana izany. Tafatsangana ny herinandro lasa teo ny fikambanan'ny taxi. Ao anatin'izay no andrasan'ny mpamily fiarakaretsaka ny fanovana hiarovana marina ny tena tombontsoan'izy ireo manara-dalàna. Samy manana ny andrasany amin'ity fikambanana ity ireo mpamily fiarakaretsaka. Karazan'olana maro no andrandraina izay vahan'ny fikambanana noho izao vao dingana voalohany ho an'ny fifehezana ny mpamolona fiarakaretsaka.